Famin'ny alakamisy izao kosa no anatanteraka ny fianiana sy ireo mpikambana efatra amby efapolo ao anivon'ny FFM na ny filankevitry ny fampiavanana malagasy ho an'ny antoko 55 izay tarihan'Andriamatoa Raholdina dia ilaina ary tokony iainana isan'andro ny fampiavanana fa tsy tokony rosoina amin'ny fiatsarambelatsihy izay fampiavanana izay. Fanadihadiana ary. Ny alakamisy fa 7 volana martsa ho avy izao no hanatanteraka ny fianianany ireo mpikambana efatra amby efapolo eo anivon'ny FFM na ny filankevitry ny fampiavanana malagasy. Fianianana izay anambaran'ireo mpikambana vaovao amin'ity rafitra miandraikitra amin'ny fampiavanam-pirenena ity ny anajana izy ireo tanteraka ny zon'olombelona sy ny maha-olona ary koa ny fiasana amin'ny mpahaleovantena tanteraka ka tsisy hijery ny tanilana fanavakavahana mba ho fitandrona ny fampizorana tsakany sy andavany ireo raharaha atao toy ny voafaritra ao anatin'ny lalàna 24/7 tsipika ohatra folo momba ny FFM. Ho an'ny mpanoko politika kosa dia tokony ho fihetsika atao andavanandro ny fampiavanana ary tsy tokony asiana fihetsarambelatsihy izany raha ny nambaran'Andriamatoa Evra Olodina avy amin'ny antoko 55 sady tompony andraikitra avy ao amin'ny vondrona UDRC. Ka aminay izany a zay dingana efa misy a dia efa zava-dehibe amin'ny ohatra fotsiny ako e. Tsy nisy FFM zany any e, tsy nisy fianakaviana iraisam-pirenena zany nanieka an'Andriamatoa mahakaravany manana Andriamatoa ratsiraka ny professeura Zafialibeka ka niavana ho azy izy fa mba irarina mba hiavana tsy havana amin'ny politika fotsiny hoe misy olona toerina dia hiakaka hiavana fa hiavana kosa ho an'ny vahoaka ho an'ny fampandrosoana ka ny andrindranay zany a amin'ireny amin'izy ity efa mivoaka reny sy ny mbola hivoaka sy ny FFM dia ny hoe hiaina amin'izany fitoniana ary hiaina amin'izany fampiavanana any am-po ny malagasy amin'ny maha-olony fo atsy a fa tsy haina amin'ny fampiavanana fiatsarambelatsia ka laza volakakafitra la izy a ny eo aminy eo. Raha momba ny famitsorakeloka nomeniny avy amin'ny fitsarana tampony ny alakamisy lasa teo dia firosoana midingana lehibe maka amin'ny fampiavanana sy ny fitomiana eto amin'ny fireneny ireny. Ilaina kosa ny mahamatsianina ireo mikirakira ny fanomezana famitsorakeloka ho an'ireo mpanao politika sasatsasany.